Manantitra ny arahaba tompoko lahy sy tompoko vavy. Malefaka indray ny tsioka alizay eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Etsy andanin'izay dia entina andian-drahona izay mitondra orana mitsitokotoko ny ilany atsinanan'i Madagasikara raha araka izao sary hitantsika amin'ny zanabolana izao. Toy izao ny antsipiriany amin'ny toetr'andro no vinavinaina ho amin'ny rahampitso faha 17n'ny volana aogositra 2017. Hanorana malefaka ny faritra Sava Analanjirofo, tahaka izay ihany koa ny faritra Alaotra Mangoro iny. Haka endrika tandrifin-drahona izany any Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana. Ho lalovan-drahona ny faritra Atsinanana sy ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny amin'ny faritra sisa fa aorian'ny fisavan'ny andian-javona vao maraina amin'ny faritry ny Morombe sy ny manodidina azy iny. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia toy izao manaraka izao ny antsipiriany amin'ny toetr'andro. Hanorana malefaka ny iray ampahatelo avaratr'i Madagasikara, mahazo ny faritanin'i Toamasina iny ary haka endrika tandrifin-drahona hatrany izany any Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana ary ny faritra Atsinanana. Hanorana tandrifin-drahona mety ho arahan-kotroka kosa ny tendrony atsimon'i Madagasikara, izany hoe ny faritra Anosy sy Androy iny. Andrahona ny andro ny faritra atsimo andrefan'ny Nosy, tahaka izay ihany koa ny ilany atsinanan'ny faritanin'i Fianarantsoa. Hibaliaka be ny masoandro na hifandimby amin'ny rahona izany ny amin'ny faritra sisa izay tsy voatonona teo. Somary hisy fiakarany kely ny maripana no tombantombanana ho amin'ny rahampitso tontolo andro. Ho amin'ny rahampitso maraina izao ny tarehimarika voatombantombana ety amin'ny faritry ny afovoan-tany dia 10 hatramin'ny 12 degre. Ny amin'ny morontsiraka atsinanana sy andrefana kosa manodidina ny 17 hatramin'ny 20 degre celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro ny maripana ambony indrindra voatombatombana dia hitantsika any Maevatanàna any, 33 degre celsius. Ny any amin'ny tendrony avaratr'i Madagasikara 30 degre celsius ary any amin'ny faritra atsimo andrefana iny 29 degre celsius. Dia omenay fafa-po hatrany ianao raha mikasa hivoaka ivelan'ny Nosy ho lalovan-drahona ho amin'ny rahampitso faritr'i Paris sy Nairobi. Hibaliaka be ny masoandro any La Réunion. Hifandimby ny rahona sy masoandro any Johannesburg sy Milan ary Comores. Hanorana malefaka ny faritr'i Maurice, hanorana tandrifin-drahona any Seychelles ary hanoram-baratra ny faritr'i Bangkok. Dia izay izay tompoko no azonareo saontsika. Mirary soa anao mandrakariva izay eto amin'ny ekipan'ny Météo Madagasikara ary manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.